Misaotra Anao izay Ray malala o, noho ny fitiavanao sy ny famindramponao, ka mbola tratran'izao alina mangina izao. Mangataka Aminao Tompo ô, ampahery anay ny amin'ny Teny izay omenao anay anio. Satria Ianao dia Andriamanitra be fitiavana ary Andriamanitra mpanamboatra anay. Tianao izahay Ray ô, hody any Aminao rehefa tonga ny fotoana. Ka mangataka Anao Fanahy Masina ô, hampianatra anay indray, hamolavola anay mba hialanay amin'ny ratsy rehetra. Mba hahafantaranay ny ratsy izay mbola ataonay, ka ampianaro foana izay Fanahy Masina, amboary foana izay mba ho mendrika eo anatrehanao. Misaotra Tompo ô, misaotra Fanahy Masina ô, mitenena fa mihaino Anao izahay mpanomponao tsirairay avy. Aleloia. Amen. Mbola faly miarahaba anao amin anaran i Jesosy Tompo aho an, amin izao andro alina mangina izao. Anio faha 10 ny volana jona 2023. Ry havana, ny tenin'Andriamanitra ampaherezako anao anio an, dia ao amin'ny bokin'ny Salamo faha 15. Misy andininy anaky dimy izy io an, dia ireo teny ireo an no tian'ny Fanahy Masina hampieritreretana antsika tsirairay avy ary mba hampifoha antsika hiomana tsara satria kely sisa dia ho avy Jesosy ka mila isika tena tsy ho hisy tsiny eo anatrehan'Andriamanitra izay isika vao ho tafiditra ny lanitra. Andao hovakintsika ny tenin'Andriamanitra ry havana dia ny Fanahy Masina no ampaherentsika hanazavany ny teny. Hovakiko ny tenin'Andriamanitra. Salamo faha-15, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy farany. Hovakiko aminy anaran'i Jesosy Tompo. Tompo ô, iza no hitoetra ao aminy taberinakelinao? Iza no honina ao amin' ny tendrombohitrao masina, izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy, sady misaintsaina ny marina ao am-pony. Tsy manendrikendrika amin' ny lelany izy, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, no tsy manao izay hahafa-baraka ny namany. Tsy manaja ny ratsy fanahy izy, fa manome voninahitra ny matahotra ny Tompo. Tsy mivadika amin' ny fianianany izy, na dia maningotra ny tenany aza. Tsy manome ny volany ampanjanahina izy, na mandray kolikoly hanameloka ny tsy manan-tsiny. Izay mitandrina izany dia tsy mba hangozohozo mandrakizay. Amen. Ry havana, eto ny Tenin'Andriamanitra dia manambara i Davida mpanjaka ny amin'ny izay hitoetra ao amin'ny tabernakelin'Andriamanitra. Aiza moa no tanjona no tiantsika tsirairay avy ahatongavana? Ny lanitra ry havana, ny lanitra, na iza na iza isika olombelona manam-pofonaina dia maniry hiditra any an-danitra. Any an-danitra no tabernakelin'Andriamanitra, any no tendrombohitra masin'Andriamanitra, any an-danitra. Izay no tokony hampangetahetantsika, any an-danitra, satria mazava tsara ny Tenin'Andriamanitra, araka ny Tenin'Andriamanitra izay nolazain'i Jesosy hoe ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko dia tsy mba ho levona. Any amin'ny bokin'i Marka izany, Marka toko faha-13 andininy faha-31. Ary mbola hitantsika koa any amin'ny bokin'i Matio. I Jesosy mihitsy no niteny an'io hoe ny lanitra sy ny tany dia ho levona, fa ny teniko. dia tsy mba ho levona. Amen. Izay izany no manambara hoe ny tabernakelin'Andriamanitra ary ny tendrombohitra masinany dia any an-danitra. Satria ny lanitra sy ny tany dia ho rava, hoy i Jesosy Tompo. Hiverina ao amin'ny bokin'ny Salamo isika. Ry havana, isika tsirairay avy an, dia tsy maintsy an, tsy misy tsiny ho hita eo amintsika raha ohatra ka te hiditra any an-danitra isika. Izany hoe tokony tsisy kilema mihitsy izany isika, sanatria hoe kilema ara-nofo. Izany hoe tokony tsy ahitan'Andriamanitra fahotana mihitsy izany isika na dia kely aza, na dia tahaka ny loham-pandraitra aza. Fa mila izany isika tena hoe marina sy masina tanteraka, izay vao ho tafiditra any an-danitra. Izay le hoe olona tsy ahitana tsiny. Eo amin'ny andininy faharoa izy no miteny an'izany, i Davida mpanjaka. Ao amin'ny Salamo io an, Salamo faha-15 izany. Izany hoe ny tiany ambara dia hoe olona manao ahoana, satria fanontaniana no apetrany teo amin'ny andininy voalohany. Averiko kely an, ilay tenin'Andriamanitra, averiko hovakiana amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tompo ô, iza no hitoetra ao amin'ny taberinakelinao? Iza no honina ao amin'ny tendrombohitrao masina? Amen. Fanontaniana io apetrak'i Davida io, araka ny teneniko teo. Dia miteny eo amin'ny andininy faharoa hoe, Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy. Amen! Haleloia! Haleloia! Ry havana, tsy maintsy a tanteraka isika eo anatrehan'Andriamanitra. Tanteraka madiodio. Tsy ahitana na dia zavatra kely ara, kely. Na dia hoe diso ara-potoana fotsiny ara. Tena sarotiny be mihitsy ny Fanahy Masina rehefa mivavaka izahay ao amin'ny gropy. Satria raha vao tara, raha vao tara miditra ao amin'ny fivoriam-bavaka izany, manomboka amin'ny 10 alina dia tsy maintsy tonga amin'ny 10 ora alina. Satria tompoko a, raha vao tara na dia ray minitra aza dia lasa ny anjely. Satria ny anjelin'ny Tompo dia tonga ara-potoana. Efa alefan'ny Tompo ny anjeliny tonga ara-potoana amin'ny rendez-vous izay omena an'ny Tompo. Satria ny fivoriam-bavaka raha vao ohatra ka hivory ho an'ny Tompo ianao amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana ka mangataka Azy amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinana dia tonga eo ny anjely amin'ny ora ara-potoana. Efa miandry eo. Dia manoratra izy raha vao tara ianao. Tsy fanajana an'Andriamanitra izany. Lasa ny anjely raha vao tara ny mpivavaka. Satria ny tenin'Andriamanitra dia mazava tsara fa hoe na roa na telo miantso ahy amin'ny anarako dia eo ampovoany aho. Dia tokony izany hoe ara-potoana isika amin'Andriamanitra fa tsy azo atao vazivazy. Rehefa isika mandeha any amin'ny birao na any amin'ny toeran-kafa na any am-piasana izany dia tonga aloha indraindray fa rehefa hanatrika ny Tompo, rendez-vous amin'Andriamanitra, dia betsaka no tara. Dia tsy eken'Andriamanitra izany. Tena saro-piaro amin'io mihitsy ny Tompo, ny amin'ny asany. Tena saro-piaro mihitsy ny Tompo ny amin'ny fanajana Azy, satria tsy olombelona Izy ka azontsika vazivaziana. Tsy maintsy isika manaja an'Andriamanitra, mihoatra lavitra na dia ny mpitondra fanjakana aza. Andriamanitra dia Andriamanitra, tsy maintsy hajaintsika. mihoatra lavitra izy. Rehefa ny fivoriam-bavaka ka tara ilay olona dia tsy mahazo mandray anjara. Na ohatra raha hoe anjarany no mitondra tenin'Andriamanitra dia tsy mahazo fa mipetraka fotsiny ihany an fa ny hafa no mandray ny anjara satria tsy ankasitrahan'Andriamanitra ny tsiny eo anatrehany. Diso teo anatrehany tara dia efa diso izany. Mila isika tena hoe marina foana eo anatrehan'Andriamanitra. Rehefa eny dia eny, rehefa tsia dia tsia. Rehefa mivalo dia mivalo. Mihoatra lavitra noho ny any am-piasana ny amin'ny maha nofo antsika. Mila hajaina alavitra mihoatra an'izao tontolo izao Andriamanitra. Amen! Ry havana tohizantsika ny teny. Andininy faharoa averiko kely. Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy, sady misaintsaina ny marina ao am-pony. Amen. Mila zany isika manao izay mahitsy. Tsy azontsika atao intsony ny manao kolikoly, ny manao tsy mety eo amin'ny fiainantsika. Tsy azontsika atao izany raha ohatra te hiditra any an-danitra isika. Satria olon'ny lanitra isika fa tsy olon'ny tany ka manaonao foana. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, sady misaintsaina ny marina ao am-pony. Amen. Ry havana, mila diovina ny fo. Mila madio ny anatin'ny fontsika, tsy hisy intsony ny fihatsaram-belatsihy. Mitsiky amin'ilay olona nefa ny anatin'ny fo maloto. Tsy azo atao izany. Miresaka amin'ilay olona nefa ny ao anatin'ny fo mankahala. Tena zava-doza! Hitan'Andriamanitra avokoa izany satria Izy mandinika ny fo sy ny voa. Izy irery ihany no mahafantatra ny ao anatintsika ka tsisy azontsika afenina eo. Fa rehefa tonga ny andro fitsarana dia hianjera amintsika ny fahatezerany raha ohatra ka manivaiva an'Andriamanitra isika. Andininy fahatelo, Tsy manendrikendrika amin'ny lelany izy, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, no tsy manao izay hahafa-baraka ny namany. Amen. Tsy azo atao ny manendrikendrika amin'ny lela. Amen. Ny lelantsika io dia mila mitandrina isika. Manendrikendrika olona, miteny zavatra tsy fantatra akory. Indraindray tsika dia miteny olona nefa tsy fantatsika akory ny ao ambadika ny tena manjo an'ilay olona. Mila mitandrina isika tompoko. Aleo ary akatona ny vava, tsy miteny niniana fa mangina fotsiny. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany. Amen. Mila mitandrina isika. Betsaka ny miteny hoe namana, nefany dia manao ratsy. Betsaka ny mihatsara velatsihy miteny amin'ny olona hoe namako ianao, nefa ny fankahalana ny ao anatiny. Fankahalana! Tsy azo atao ny manisy ratsy olona. Tsy ho tafiditra ny lanitra mihitsy isika raha mbola ratsy ny fitondram-piainantsika, na dia miteny ara isika hoe kristianina. Tohizako ny tenin'Andriamanitra, no tsy manao izay hahafa-baraka ny namany. Amen. Ry havana, firifiry ny olona manala baraka ny namany. Namana no voalaza eto, fa eo ihany koa ny havantsika, ny fianakaviantsika. Mila mitandrina, ao ny mifosa zobavy, ao ny mifosa zodahy, ao ny mifosa mpiray tampo, ao ny mifosa namana, mifosa ray aman-dreny, ry havana zava-doza. Manala baraka, manala baraka olona. Ho hita eo anatrehan'ny seza fiandrian'Andriamanitra avokoa izany, fitsarana mahamay, tsisy famindram-po ne tompoko. Ho hita eo anatrehan'Andriamanitra avokoa ny takona rehetra. Izay afenimpentsika rehetra dia ho hita eo avokoa, tsisy azo afenina. Any amin'ny afobe no mivantana raha tsy miova isika. Andininy fahefatra. Tsy manaja ny ratsy fanahy Izy, fa manome voninahitra ny matahotra ny Tompo. Tsy mivadika amin'ny fianianany Izy, na dia maningotra ny tenany aza. Amen. Ry havana, efa fantatsika zao fa ilay olona dia olona ratsy fanahy, olona mitarika amin'ny fanimbana tanteraka, olona manivaiva, olona mampijaly ny kely, olona mpirehareha, olona tia vola, olona mpijangajanga, dia mbola arahana ihany, dia mbola ekena ihany, miteny ilay olona ratsy fanahy dia arahana ary mitsikitsiky dia falifaly mihaino azy. Zava-doza tompoko, zava-doza. Aza miaraka amin'izao tontolo izao intsony. Rehefa tenan'Andriamanitra isika dia tokony manaja tena, tokony manaja an'Andriamanitra. Satria raha tsy manaja ny tenantsika isika nefa ny tenantsika dia tempolin'Andriamanitra dia ho simban'Andriamanitra izay manimba ny tempolin'Andriamanitra. Izany hoe very isika, vita hatreo ny amintsika raha mbola manaraka ny fanao'izao tontolo izao isika. Miovà, mialà, mivoaha, aza mipetapetaka aminy akory. Olona efa hita fa tena anatin'ny faharatsiana, manompo sampy, mijangajanga, mpamosavy, mpanaratsy olona, mpanao ody ratsy, mpangalatra. Efa hita fa olona tsy mety miova dia mbola ankasitrahana foana, ankasitrahana foana. Efa hita fa olona mitarika ny faharatsiana dia mbola henoina foana. Mitarika ho any amin'ny bal, mitarika ho any amin'ny fety. Dia mbola mandeha ihany. Satria hoe mpiray tampo amiko, satria hoe namako, satria hoe havako, satria hoe vadiko. Zava-doza tompoko, zava-doza. Mitandrema! Tsy azontsika atao ny manaraka olona ratsy fanahy, ny manaraka olona mbola ao anatin'ny faharatsiana na dia tena olona akaiky antsika aza izany. Tsy azontsika atao tompoko. Fa very izy dia ho very koa ianao. Mijoroa tsara mba ho tafiditra ny lanitra. Fa tsy hoe koa hoe hiady aminy sanatria fa mijoro. Mahay mandà. Mandà, tsy hanao izany intsony aho, tsy handeha any intsony aho, ampy izay, tezitra aminao ny olona, tsy maninona izany. Tsy maninona izany. Aleo halam-bahoaka toy izay halan'Andriamanitra, satria Andriamanitra mahay manary ny fanahy any amin'ny helo. Ny vahoaka tsy hanavotra ny fanahintsika. Ka mitandrema tompoko. Amen! Hotohizantsika ny teny. Tsy mivadika amin'ny fianianany Izy na dia maningotra ny tenany aza. Amen! Hitanao izany? Tsy mivadika amin'i Jesosy isika rehefa nianiana teo anatrehan'i Jesosy, rehefa nandray Azy ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainantsika, ary rehefa vita batisa amin'ny rano be, hanaraka Azy, hanao ny sitrapony, dia tokony isika hanaiky izay baiko rehetra ataon'i Jesosy amintsika. Tsy mivadika amin'ny fianianana, na dia haningotra ny aintsika aza izany, dia tokony hijoro tsara isika, satria Izy no hiafarantsika, fa izao tontolo izao dia any amin'ny afobe raha tsy mety miverina amin'ny Tompo. Maro ihany ny teny efa voazara teto fa mila isika tena mitandrina tompoko. Andininy fahadimy farany. Tsy manome ny volany ampanjanahina izy, na mandray kolikoly hanameloka ny tsy manan-tsiny. Izay mitandrina izany dia tsy mba hangozohozo mandrakizay. Amen. Ry havana, tsy azo atao ny mampanjanaka vola. Tsy azo atao izany an, ny hoe hametraka vola aho an, Dia ataoko izay azahoako tombony be amin'ity vola ity. Na ampindramiko raha anona dia angalako tombony avy eo. Tsy azontsika atao izany. Tsy azontsika atao ny miloka. Tsy azontsika atao ny manao kolikoly. Tsy azontsika atao ny mandray kolikoly hanameloka ny tsy manan-tsiny. Firy firy ny any an-tanindrazantsika mbola ao anatin'ny kolikoly tena tsy mety tafavoakan'io mihitsy Madagasikara. Mikarakara taratasy iray na roa dia vola ambany latabatra. Zava-doza! Afo be tompoko no miandry raha mbola any amin'ny birao ianao ka manao an'izany. Na mpivarotra ianao dia manao kolikoly, na olona hoe te handeha ampitan-dranomasina ianao ka hanamboatra taratasy dia manao kolikoly, na inona na inona zavatra tianao atao ka anaovanao kolikoly dia afo be tompoko no miandry anao fa mibebaha ianao. Tsy eken'Andriamanitra ny risoriso. Tsy eken'Andriamanitra ny kolikoly. Taratasy sandoka! Afo be no miandry satria lainga izany. Lainga! Mila isika tena mitandrina mafy dia mafy. Kely dia kely ny lalana mankany an-danitra. Ary vitsy ihany no tafiditra any. Tohizako ny tenin'Andriamanitra farany an! Izay mitandrina izany dia tsy mba hangozohozo mandrakizay. Amen. Ry havana, raha mahatandrina tsy hanao ny ratsy rehetra toy izany isika dia ho tafiditra any an-danitra. Mila isika tena mijoro tsara. Satria raha mijoro tsara isika dia tsy hangozohozo mandrakizay. Ho tody any an-danitra isika raha tena mijoro tsara satria tsy ahitan'Andriamanitra tsiny isika amin'izany fotoana izany ary hitany fa marina eo anatrehany. Ry havana, aoka isika hitandrina, aoka isika hiova satria tena efa kely sisa dia ho avy Jesosy. Tia antsika ny Tompo. Maminy isika ary tiany a samy ho tafiditra any an-danitra avokoa. Enga anie ka ho hitan'ny Tompo a tsisy tsiny a eo anatrehany isika tsirairay avy rehefa tonga ny fotoana hihaonantsika Aminy. Amen! Ry havana, izay ny anio a! Fa raha mbola misy ny fotoana dia mbola miverina eto ihany aho. Mahereza tompoko fa tiantsika ny Tompo. Mibebaha, raiso Izy ho Tompo sy ho Mpamonjy ny fiainanao. Dia maneke atao batisa amin'ny rano be dia ho ataon'i Jesosy batisan'ny Fanahy Masina ianao. Dia mandehana manompo Azy. Dia mijoroa tsara. mba tsy hangozozo mandrakizay, dia mba ho tafiditra any lanitra rehefa tonga ny fotoana hialanao na hialako eto amin'ity tany ity. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany, ary fiadanana ho an'ny olona izay ankasitrahany irery ihany. Amen. Veloma tompoko.